dia farany Nelson Mandela zao tafaverina somatsara eo an-tany-drazana izy fanomezam-boninahitra ra-miaramila fotoana manandanja ny vadiny Gracia Machel sy vadiny taloha Winnie miatrana eo amin'ilay vatapaty misarona amin'ny sainany Afrika Atsimo. Ny 5 Desambra 2014 no maty ny lehilahy iray nampitolagaga, lehilahy goavana tamin'ny halavana nefa goavana ihany koa tamin'ny zava-bitany, Nelson Mandela. Ary 10 andro taty aoriana dia tena fandevenana manetriketrika natrehana vahoaka maro ary ny filoha Amerikanina Barack Obama aza dia tonga nanotrona izany. Nelson Mandela dia nahatakatra ny fandraisana nampiombona ny sain'olombelona. Misy teny iray ao Afrika Atsimo ao, Ubuntu. Teny iray izay maneho fanomezana lehibe indrindra any Mandela. Nanonona io teny mahagaga Ubuntu io izy. Ary rehefa manonona io teny Ubuntu io izy, dia mitehaka ny vahoaka. Fa naninona? Satria mantsy i Nelson Mandela dia nametraka teo mason'izao tontolo izao io fahalalana lalina izay tena mavesa-danja ho an'ny olona ankehitriny mikasika ny Ubuntu. Fa inona ny Ubuntu? Ny foto-kevitry ny Ubuntu dia teny vao tsy ela akory izay maneran'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny Mandela. Fa ny tokony ho fantatra dia ny fiantraikany any am-pona rehetra izay manorina ny civilisationna Bantu, izany hoe ny firenena Afrikana rehetra ambany Equateur. Ubuntu dia teny ngoni avy amin'ny fiteny Bantu izay hita amin'ny ilany atsimon'ny Afrika manontolo iny. Ary ny fototeny to dia entina ilazana ny momba ny mahaolona, ary Ubuntu dia ny fieverana ny mahaolona. Monseigneur Emmanuel Lafont, évêque catholique ao Cayenne ao Guyana frantsay, no natao Afrika Atsimo izy tamin'ny 3 ka hatramin'ny 9 fitondrany paroasy tao Soweto ao akaikin'ny Johannesburg, sangany amin'ny fanoherana nataon'ny mainty hoditra hiadina amin'ny apartheid. Niona matetika tamin'ny Nelson Mandela izy. Ary ny fehezanteny malaza momba eo fiheverana ny mahaolona io dia toy izao: Umuntu, Ugumuntu, Gabantu. Izay dika hoe ny olona iray dia tsy tonga olombelona raha tsy amin'ny alalan'ny hafa. Izany hoe ny lafin'ny fifandraisana amin'ny olona ny fanalahidy ho an'ny fampandrosoana sy ny toetrany. Ary izany dia hita taratra amin'ny fomba tena mivaingana any Afrika amin'ny alalan'ilay antsoina hoe firahalahiana. Ity tantara momba ny Ubuntu ity dia efa naharitra ela. Ary raha sitrakareo atao anatin'ny teoronan-tsara ity dia aseho foenareo ny fomba niainan'ireo olona maro teo aloha izany, izany hoe Ubuntu izany, sy ireo olona izay mbola miaina izany. Nelson Mandela dia nanana io Ubuntu io firahalahiana io fitodiana amin'ny hafa io. Tena mahagaga, rehefa mifandray aminy ianao dia mahatsapa fa tena namany ianao, ary tsy manadiona anao izy. Indray andro nihona tamin'ny mpanao gazety anankiray izy, ary hitany iray izy io roa volana teoriana dia hoy izy tamin'ilay mpanao gazety: manahoana izay ilay rainao? Satria reny fa nahiditra hopitaly io rainy io, tena mahay mihaino ny hafa izy. Nelson Mandela dia teraka tamin'ny 12 Jolay 1709 tao Mvezo amin'ny Transkei, faritra atsimo atsinanan'ny Afrika Atsimo. Avy amin'ny mponina Koza, fianakaviana mpanjakan'ny Tombo, anisan'ny foko Madiba izay anarana omena azy matetika. Nianatra momba ny lalàna izy ary niditra tao amin'ny fikambanan'ny pirenenan'ny Afrikana ANC tamin'ny 1709
mba hiady amin'ny fanaparana politika nataon'ny fotsy hoditra afrikaniara ho an'ny afrikana ary ho fanafonana ny volokoditra nataon'izy ireo. Lasa mpisolovavy izy ary nandray anjara tamin'ny tolona ho an'ny tsy fisian'ny herisetra miatra amin'ny lalànan'ny tsy fanakavavam-bolokoditra izay napetraky ny governemanta pirenena natomboko ny 770. Tsy nazo lalana intsony tamin'ny ANC ny 770. Manolola ny herisetra no ny vonomoka tao Sharpeville rehefa namon'olona 770 tsy manana fiadiana polisy nanangana sampana miaramila ny ANC i Mandela omonko OICZ tamin'ny 270 izay nitarika fihetsehana ho fanimbanan'ny foto-drafitra fahimbonana sy aratafika. Voalohasambotry ny polisy Afrika Atsimo izy tamin'ny 10 Aogositra 2017 ary voailaka hatramaizana anao asa terivozina mandra-pahafaty. Ny gadra nandritry ny 17 taona izy tao amin'ny nosy fonjany Robben Island ary tao izy no niaina ny fiovana lalipaka. Inona nahazo an'ity lehilahy ity izay niditra ponja niaraka tamin'ny faniriany amalifaty an-kerisetra nankasitrahany tamin'izany fotoana izany momba ny herisetra mba hahazahoany izay heveriny fa rariny ka rehefa taoriana 17 taona tranomaizina dia azo antoka fa afaka nieritreritra nivavaka nandiny tena niverina tamin'ny zavatra tena manandanja izy izay heveriko fa fiandohany tantaran'ny olombelona izay efa nisy tany amin'ny firenena rehetra amin'ny sokajin'olona rehetra ny Ubuntu izany. Inona nahatonga antsika olombelona ary olombelona miaraka? Ny lafin'ny faharoan'i Mandela ao amin'ny Ubuntu dia ny fijery ny lafindravatra tsara izay napetrany teo amin'ny olona tsirairay na dia teo amin'ireo fahavalony aza. Ary izao dia te hamaky aminareo ny taratasy ny soratany na dia tany am-ponja azy izy tamin'ny taona 770 efa 10 taona izy no tany am-ponja. Nanoratra ho an'ny zanany faravavy izy Zinji izay nanana zokovavy Zeni. Ireo no zanaky Nelson Mandela niaraka tamin'ny vadiny Winnie. Izao no soratany tao: ianao sy Zeni na ineny koa aza mety heritreritra tsy amin'antony ianareo fa ilay mpitsara izay nitsara anay amin'ny tsy fiheverana ny mahaolona sy tsy nanisy hazany anay dia olona tena loza be. Mety manambady amanjanaka koa izy ary mety mahasapa ny firifiry vokatry ny fisarahana ankaterena nisy teo amin'ny ray sy ny reny tia rarana ny fifaliantsika ihaona. Nefa fantatro fa io olona io dia olona tsy loza be velively. Mifanohitra amin'izany noho ireo sakana izay apetraky ny fahazarana izay misy eto amin'ny firenentsika. Tsara fanahy io olona io, mahalala ny fomba ary ankitsipo no itenenako fa tena lehilahy izy. Tena mahatalanjona satria mijery amin'ny lafin-javatra tsara n'ilay mpitsara izay nanameloko azy izy ary nialatsiny izy ny teny hoe izay no maha izy azy noho ny zava-misy amin'ny ankapobeny. Anisan'ireo mpikambana ao anatin'ny afrikanera izay nihositena ho tompon'ny firenena izy ary nampiana ny andraiky ny manokana izany. Raha azoko lazaina izany ny fomba fijery ny Mandela azy. Ary io fahaizany mijery ny rehetra amin'ny asaram-panahy io no nisy nitsikera fa hoy izy: fantatro fa vokiana aho. Fa amin'ny farany dia tsara izany satria rehefa hajaina ny olona dia manana fahafahana bebe kokoa izy hanaja antsika. Nelson Mandela, François Pienaar nroesin'ny mpijery tamin'ny tehaka amin'ny revodrevotra tao ankianjony Ellis Park. Eo noronantsary tamin'ny fiadiana tompon-daka eran-tany andiany fahatelo. Sary nampiren'ny fomba fijery Johannesburg, Pretoria, Durban na Cap. Io alina io dia dininy Afrikana Atantsimo samihafana ara-pirazanana ka niaranankalaza ny fandresena azy ny Springboks. Tsy mbola nisy tahaka ity miseho an'io alina ity hatramin'izay. Sambany tamin'ny fiainako izany namina vazaha izany. Jereo tena mety Nelson Mandela miakanjo sy misatroko ny Springboks. Tena mahafatifaty izy. Maro ny olona mihevitra anao ohatra tsara indrindra amin'ny Ubuntu. Inona ny Ubuntu anao?
Taloha tamin'izaho mbola tanora, rehefa misy mpivahiny mandalo amin'ny firenena iray dia afaka mijanona amin'ny tanàna iray izy. Ary tsy mila mangataka na sakafo na rano akory izy amin'izany. Fa vatany vao mijanona ao izy dia omeny mponina sakafo sy ampianatra noiny. Anisan'ny endriky iray ny Ubuntu izany ary manana endrika maro hafa koa ny Ubuntu. Amin'ny fiteninay Kirundi dia tsy tononona ny te, tenenina hoe Ubunu. Ny soatoavin'ny Ubuntu ireo trangan-javatra ireo dia tsy nampianarina tany an-tsekoly, fa zavatra noraisinay tao amin'ny fanabeazana ary nomenay ireo zanaka. Matetika miverina ilay teny hoe Ubuntu mba ilazana olona iray hoe manana ny Ubuntu izy na tsy manana ny Ubuntu. Ohatra ny dingana izany fa tsy napetraka mialoha. Tsy afaka milaza fa ny olona iray dia Ubuntu 100% satria tsy olo-masina isika. Izany dia toy ny lalàna makany amin'ny fahamasinana. Matetiky ny Ubuntu dia ilazana fanomezana mamaim-poana, ilazana fandraisana. Ny fivelaran'ny olona iray dia tsy miankina amin'ny teny irery ihany, fa eo koa ny fiarahamonina. Noho izany, ny fanehoana ny Ubuntu dia fikarakarana ny hafa. Ary ao amin'ny Baiboly aza, amin'ny dikan'ny tenim-pirenenay Kirundi, ny teny hoe Ubuntu dia miverina matetika. Teny entina ilazana ny fitiavana mamaim-poan'Andriamanitra, mba ilazana ny fahasoavan'Andriamanitra dia tenenina ny Ubuntu. Ao amin'ny andininy misy ilay Samaritanina tsara fanahy, dia azo lazaina fa io lehilahy io dia naneho ny Ubuntu. Izy namonjy ilay mila fanampiana dia naneho ny Ubuntuni. Ny Ubuntu ihany koa dia fandraisana andraikitra sy ny fahatsapana ho tompona andraikitra. Ny Ubuntu dia fahatokiana. Ny Ubuntu dia fietrentena. Ny Ubuntu dia fanorantena mba hanome ho an'ny hafa. Niady mafy aho nanotra ny fanamparim-pahefana nataon'ny fodioditra ary niady tamin'ny heriko rehetra koa aho nanotra ny fanamparim-pahefana nataon'ny maintioditra. Fa nireko fatra ny sena Afrikana tatsimo vaovao zay mitovy avokoa ny mponina ao aminy. Tenen'i Nelson Mandela matetika fa zavatra roa izay vita prita ao amin'ny toerana mahatompona andraikitra azy dia ny fiangonana metodista izay nanaovana batemy azy fony izy 7 taona. Ary ireo mpitandrina no nanampy azy hiditra an-tsekoly. Ary ireo lehibe mpitarika, izany hoe ny rafi-pitondrana amin'ny fitantanana fo. Rehefa maty ny rainy, dia nankinina tamin'ny filohan'ny tanàna nisy azy izy, izay olona tena tiany. Ary io filoha io koa dia tena tiany Mandela. Taranaka mpanjaka fokony kosa izy, ary tao no ny anaran'ny fomba fiainan'io fiarahamonina io. Ka ny tompona andraikitra dia olona fifanarahana. Ny andraikitra io mpitarika io dia mba handrindra sy ampifanaraka ny olona hikendry izay tsara kokoa ho an'ny foko. Ny lafin'ny fahatelo izay tena nanaitra be ahy tamin'ny Nelson Mandela dia ny fomba nampiasainy ny fotoana nandalovany tany am-ponja, hahamatotra sy hamantarany ny momba ny fifanandrina aminy. Io no fotoana voalohany ny fandraisany tamin'ireo Afrikaner, na ny mpiambina izany na ny lehibe ny fonja. Dia nanomboka nandalina momba ny toe-tsaina Afrikaner izy, ny kolotsaina Afrikaner ary ny fomba fitenin'ny Afrikaner, ny tenin'ny Afrikansa izy. Ary nanatsara izany fiteny izany izy mba hahafahany miresaka amin'ireo mpiambina amin'ny fiteniny. Ka fantany noho izany ny soatoaviny izy ireo, fantany ny ratran'izy ireo izay navelan'ny tantarany, satria ireo Afrikaner ireo ihany koa dia nihiara ny fanjanahany Anglisy.
ary ny afrikanera dia nandresy ny anglisy tamin'ny préarehana tokoa. Ankoatra izany dia ampasahiviny an'ireo afrikanera izany manao hoe ny fréarehanareo taminazaonareo fahafahana manoloana ny anglisy. Nahoana ny lavinareo anahy? Ireo afrikanera izay nahire izany dia nitolagaga satria fantatry Mandela ny tantarany, ny ady natao ny fandreseny. Ary fantatry Mandela ihany koa raha azo lazaina hoe ny fahalemeny sy ny tahotra izy ireo. Ny fahatahorana lalina ny andro iray izay tsy ho izy ireo tsony no manapaka, ary ho voaroka izy ireo. Angamba hisy valifaty hiatra amin'izy ireo, ary hisy handery azy ireo hiala eo. Manana ny antony henoana izy ireo. Fa raha mitanila any ankila ny zavatra rehetra, dia hiaina toe zavatra sarotra izy ireo. Hita tokoa tamin'ny faramparany taona 70 fa izahay dia tao anatin'ny toe-draharaha ny asato hatrany. Ireo Afrikana tatsimo foto-hoditra dia ny soavaly tigra, ary izao tontolo izao dia ny ekekany mba hidinanay. Ekena fa zava-dehibe ny mandidy ny dinan'ny tigra, fa mbola zavatra hafa ihany koa ny eo ambabeny sy ny tahotra ny voakaikiny. Ny andro voalohany voan'ny fonja, anisan'ny fehezantena nandanja tamin'ny kabary izay nataony, ny alinina ny lonan-kanjaben'ny kapitaona ny hoe tsy ahita ny fahafahantsika isika raha sy mihevitra ny fahatahorany fotsihoditra. Tena mampitolagaga izany. Raha ambara amin'ny fomba hafa dia toy ny filazan'ny Desmond Tutu matetika hoe hanana ny fahafahana ny fotsihoditra rehefa manana fahafahana isika. Noho izany dia ny zavatra lalina tao aminy, ny zavatra niriny ary ny zavatra notefeny tamin'ny fomba nahafinaritra fonizim-bola tany amponja. Hanova ny fahavalony ho tonga namany, ka ny fandreseny dia fandresen'ny ankilany koa ary tsy misy resy. Qu'il n'y ait pas de vaincu, en tout cas qu'il n'y ait pas d'humilié. Tsy ohatra velony Ubuntu fotsiny izy, fa nampianatra ny olona mitapitrisany amantatra ny fahamarinana ao anatiny. Nilaina ny olona toy Madiba manafaka tsy ireo olona voafonja ihany, fa olona mpiambina ny fonja ihany koa. Mba entina anehoana fa isika dia mila matokony hafa, ahafahan'izy ireo manao toy izany koa amintsika. Ka ampianarina ny olon-drehetra fa ny fampihavanana dia tsy midika fotsiny hoe fanadinoana ny lasa ratsy, fa ihany koa ny fametrahana azy amin'ny alalan'ny fampiasana ny fahatsaram-po sy ny fahamarinana. Nanova ny lalàna Madiba toy ny nanovany ihany koa ny fo. Nisokatra ny varavaran'ny fonja taorian'ny 17 taona nanodina ny tranomaizina Nelson Mandela. Ny 12 febroary 1979 no nivoaka ny fonjy Nelson Mandela. Vonjeo aho tompo. Voafidy filoham-pirenena Afrika Atsimo tamin'ny taona 1979 ary taona nanaraka an'io ihany dia nanangana ny vondrona mpanadiady Vérité Réconciliation, famarinana sy fampihavanana. Monseigneur Desmond Tutu arseveka ny Anglikana tao Kapa no nanikirany io fiandraiketana izany. Ny tanjona tamin'io vondrona mpanadiady io dia hoe omena alalana ireo niaran-tsirariny haneho ny fijaliany ary koa ahafahan'ireo meloka manambara ny eloka nataony ho takarin'ny famitsoran-keloka. Io dingan'io dia nanokatra lalana ho amin'ny fahamarinana, ho amin'ny fisaonana ary koa amin'ny fampihavanana sy fanarenana ny tsinety. Ny nisafidy ny fahamarinana fa tsy ny fitsarana dia safidy re tena nanampy be ny vahoaka mba hifanantona. Io vondrona mpanadiady io dia ny hain'olona misy ny 5,000 iray alina, 7,000 tamin'ireo ny hiaran-tsirariny. Tonga mba hitantara ny zavatra nahazo azy, ary ny 7,000 dia ireo jiolahy raha azo ataony milaza izany. Izany hoe ireo olona nanana heloka. Nanano sarotra be izany matetika satria tena nanao zavatra mahasiravina izy ireo, tena mahasiravina. Nandeha nijery ireo mpiandraikitra mandinika ny fahamarinana ka nahita ireo tompo-keloka. Teo izy ireo niaiky hoe namono. Nantaniko izy ireo hoe fa inona ny antony, satria tsy vitany hoe namongotra aina izy fa mbola nanatsato-kantsy mihoatra ny 30. Ka dia nangataka famelana izy ireo. Izao koa dia namela azy ireo. Inona ny antony namelanao azy?
satria nambarany ahy fa tamin'iny aliny mino ao fa tsy mety ho anao ho an'ny fonao ny tahiry zavatra tena ratsy ao aminao. Indrindra ho ahy izany foana no eritreretiko. Zava-dehibe ny mamela. Mino ao fa tsy fantany avokoa izay nataony. Nisy olona tao ambadika namprisika azy ireo. Forgiveness has to be voluntary. Ny famelana dia tokony atao an-tsitrapo. Tokony ho avy amin'ny ankalalana amin'ny sibatra makany amin'ny meloka. To the perpetrator. Et je me souviens d'un cas. Ary hitadidiko ny tranga iray izay nahitana renjazalahy fito ka nataon'ny mpitandron'ny filaminana izay isarihana ireo tovolahy fito ireo mba ho tafihina. Tovolahy avy amin'ny township Tankapa izy ireo, anisan'ny pioko. Nanova fitafy ireo polisy ireo ary namitaka azy ireo fa hoe hitondra azy any ivelan'ny firenena mba ho tonga miaramila ny ANC. Kanefa tetika hitarihana azy ireo ivoaka ny tanàna izany mba hamonoana azy ireo. Ary rehefa avy nitofirina ireo tovolahy ireo dia nametrahany Basika Lakinikova teo anilan'ireo faty mba ho hitany rehetra amin'ny fahitalavitra fa hoe nandrava andiana mampihorohoro ANC ry zareo. Nefa izy ireo ihany no nanao ny tetika rehetra. Folo taona taty aoriana, mpitandron'ny filaminana fotsy hoditra sy mainty hoditra no tonga nanoloana ny mpanao fanadihadiana, fahamarinana sy fampihavanana mba hangataka fa misorakeloka noho ny habebeny nataon'izy ireo. Nanatrika teo koa tamin'izay ireo reny fito, nalefa tamin'ny fahitalavitra ny apahany tamin'izany. Reny maro ny safotra noho ny fahitana indray io teo zavatra mampiorokoditra io. Tena mafy mihitsy ilay izy. Tamin'ny farany, taorian'ny fampetoana kely ny fotoana, ary rehefa nitohizana dia nisy ramatoa iray nitsangana, vehivavy lavalava, somary matsoratsoraka, ka niteny tamin'ny mpitandron'ny filaminana mainty hoditra nanao hoe: tsy menatra akory ianao amin'ny zavatra nataonao. Amin'ny kolosaintsika, fantatrao tsara fa ireo zaza ireo dia zanakao ihany koa. Izaho dia tsara tarehy taloha sady natavy. Fa jereo zao ankehitriny taolana amin'ny fony hoditra sisa. Tianao ve ny hamelako anao? Sanatria izany. Ary ny reny faharoa dia niteny toy izany koa. Sahala amin'izany ihany koa ny fahatelo, ny fahefatra. Ary ilay reny fahadimy kosa vao niteny nanao hoe ho tazonika atao am-poko hatramin'ny oviana nefa ny lolopoko. Manavesatra azy izany fahatezerana atao amiko izany. Fantatrao, rehefa mahatsiaro ny zanako aho, dia fantatro fa tsy hiverina intsony izy. Aleoko mamela anao dia manomboka fiainana vaovao indray. Ary io vehivavy io no nampiova hevitra ireo reny enina hafa. 5 minitra taoriana izany dia lasa namihina ilay mpitandron'ny filaminana mainty hoditra ireo vehivavy rehetra ireo. Tsangan-javatra toy izany no navelan'ny vondrona mpanadihadiny fahamarinana sy ny fampihavanana iseho. Ary maneho amintsika koa izany fa i Mandela no nitondra amin'ny fanamperana ireo hasarapanahin'olombelona hananany vahoakan'ireo. Tsy afaka nanao izany rery izy. Tena olona nandala ny maholona izy amin'ny fifikirany lalina amin'ny kolontsaina sy ny finoana. Satria ny ankamaroan'ny mponina ao Afrika Atsimo dia mamaky baiboly, makany am-piangonana ary mivavaka amin'ny Tompo. Izy no nitondra amin'ny fanamperana ireo hatsaram-panahy tao amin'ireo vahoakan'ireo. Izay dia anisan'ny tantaran'ity firenena ity. Saingy ihany koa namela tantara ratsy amin'ity firenena ity. Amin'ny maha ao amin'ny fiangonananay dia niaiky ny zava-bitanay nandritra ny apartheid izay ary nivaly tamin'ny firenena izay fa diso. Ao amin'ny fiangonana misanay amin'izay takatray dia miara-miasa miaraka amin'ny fiangonana réformé hollandaise fotsy hoditra izay ary na dia mbola mila ezaka aza ny fampitokisana eo amin'ny andany sy ny ankilany dia efa misy tetikasa iarahana manao. Ny traikefa ny fanavakavam-bolon-koditra dia nampianatra anay vondrona ho firenena iray mba ho vahoaka miasa miaraka manohitra ireo hevitra mampisaraka sy ireo izay zavatra rehetra tsy nampiombona anay satria ny fanavakavam-bolon-koditra dia politika iray nampisaraka sy nampizarazara ny vahoaka. Ary ny fivavahana no fantsona iray nampiasainay ho entina mampiombona ny olona. Ary rehefa nampiombona anay izy ireo dia navondronay ary mitohy mandraka ankehitriny izany.
Ny foto-kevitry ny fiarahamonina sy ny fandraisana andraikitra eo amin'ny tsirairay sy ny mpiarabelona dia laharam-pahamena lehibe amin'ny kolotsaina afrikana sy amin'ny fomba fiaina ty Afrika. Ary isan'andro dia manomboka tsapanay tsikelikely ny dikan'izany ho anay ary manampy anay izany ho vahoaka iray tsy mivaky. Ankoatr'izany dia manampy anay ihany koa hahafantatra ireo finoana maro samihafa sy hanome anjara toerana ho an'ireo hafa fironoana. Ary na dia fanambadiana ty Afrika Atsimo aza dia efa mihoatra ny hevitra misy eo amin'ny volonkoditra ny kolotsaina ary koa ny finoana. Hany ka tsy sarotra ho an'ny silamo ny manambady kristianina na koa mifamadika amin'izany. Indraindray mila fotoana betsaka isika vao mahafantatra ny tenantsika. Ankehitriny aho vao mahazo ny dikan'ireo firalahian'ny fiombonana kristiana isam-pirenena izay teraka 10 taona lasy zay. Ankehitriny amin'izao tambazotra Net for God efa miparitaka manerana ny firenena misy 70 sy voadika amin'ny fiteny maro samihafa izao, dia mahatsapa izahay fa asa goavana no nankinina ataonay sy hahelinay ary tena asa ho an'ny fiombonana mihitsy. Raha halalinina dia io Ubuntu io mihitsy no iraka ho anay. Ary io iraka Ubuntu io dia mahakasika ny olona rehetra satria isika rehetra dia samy olombelona. Mampahatsiaro ahy ny havatry ny Papa hoe tokony handeha ivelan'ny faritra misy antsika isika, handeha hifandray amin'ny hafa ivelan'ny faritra misy antsika. Desmond Tutu koa dia niteny ity fehezanteny tsara be ity. Ny olona iray Ubuntu dia olona mahatsapa fa miankina amin'ny zavatra lehibe izy. Na koa miteny izy ohatra hoe misy aho satria izaho an'ny, misy aho tsy hoe sanatria aho mieritreritra araka ny voalazan'i Descartes, fa misy aho satria miankina amin'ny fanomezam-pahasoavan'ny olombelona, ilay miara-miaina amin'ny olombelona. Rehefa miditra ao amin'ny kolotsain'ny firenena iray aho, dia tokony hiaina ny Ubuntu. Rehefa andeha hitoro ny vaovao mahafaly aho, dia tokony hiaina ny Ubuntu mba hahombiazan'izany. Na mainty isika na fotsy, ary zava-dehibe ny miasa miaraka ao amin'ny fikambanana iray, firalahena iray. Na lehilahy isika na vehivavy, dia zava-dehibe ny hiaina matetika ny fampihavanana eo amintsika, na eo amin'ny mpifankatia, na eo amin'ny olo manambady, na eo amin'ny olo manokantena na pretra, na samy mpikambana ao amin'ny fikambanana iray, mba hiaina ny fihoarana ny hevitra mampisaraka izay ambaran'ny Papa. Dia ilaina avokoa isika amin'izao tontolo izao izay mangetaheta fampihavanana. Noho izany, ny antsika hiaina ny fiombonana, hiaina ny Ubuntu, dia lasa misy heviny ary tonga iraka marina. Manana iraka Ubuntu isika. Nous avons mission d'Ubuntu. Nampilalao ankizy tamin'ny foko afrikana ny mpandinika ny maha olona iray. Nametraka arony izy feno voankazo be ranony teo akaikin'ny hazo iray ary niteny tamin'ny ankizy nanao hoe izay tonga mialoha indrindra amin'io dia mahazo ny ao anatin'ny arona. Vao nipaika ary ny fanombohana dia niara niazakazaka nakeny amin'ny arona ny ankizy rehetra nefa ny fampitantana. Avy eo kosa dia niara-mipetraka izy ireo mba hiara-hankafiany valisoa azo. Ka noho ny nanontany azy ireo ilay mpandinika nanao hoe fa nahoana no toy izay no fomba niazakazahan'izy ireo nefa tokony ho iray tamin'izy ireo ihany no nahazo ny voankazo rehetra. Dia namaly izy ireo nanao hoe Ubuntu. Ahoana no ahafahan'ny iray aminay ho sambatra raha malahelo ny sisa rehetra? Amin'ny taratasy voalohan'ny Korintiana Masinda Paoly Apôstôly, toko 12. Fa toy ny maha-iray ny vatana, dia maro rantsany izy. Ny toy ny mahavatana iray ny ratsambatana, na dia maro azy izy, dia toy izany koa ny Kristy. Ny maso tsy mahazo manao amin'ny tanana hoe tsy mila anao aho. Ny loha tsy mahazo milaza amin'ny tongotra manao hoe tsy mila anareo aho. Koa raha mijaly ny ratsambatana iray, dia miara-mijaly avokoa ny ratsambatana rehetra. Fa raha mahazo voninahitra kosa ny ratsambatana iray, dia miara-mifaly ny ratsambatana rehetra. Ianareo no vatan'i Kristy, ka ratsambatany manaraka laharany tsirairay avy. Mivavaka aminao izay ry Tompo ho an'ny mponina Afrika Atsimo amin'izao fotoana aorian'ny fanavakam-paham-polopolotra izao sy aorian'ny Mandela. Ny vahoaka izay misaraka noho ny herisetra sy ny tsy fitovitsaranga
mba hatsapa ny hevitra lalan'ny Ubuntu mba hiaina amin'ny fandriampahalemana sy fanajana. Ny fahinahy masina hanova anay ary hanokatra ny fototry ny maha-olona mipetraka ao anatinay tsirairay avy mba hahafahanay mahita ny tsara amin'ny olona ka hampifandray anay amin'ny hafa. Ome anay ny fahafahana hiaraka ho vavonjin'i Kristy mba hiaina sy hitory ny fampihavana eo anovon'ny fahasamihafa anay. Tenzeni na madoda divine yini na makakwana tikalkolo tenzeni na madoda divine yini na makakwana tikalkolo ai oyo oyo yo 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 aye aye ye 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 you aya aya